Tetsy amin'ny bisa korindrano kosa no nanatanterahana ny lanonana fanolorana medaly ho an'ireo mpiasana vitabe teo anivon'ny orinasa Telma. Ity fotoana ity ihany koa dia nentin'ny tompony andraikitra teo anivon'ny Telma nanomezana afatra ho an'ireo mpiara-miasa. Mpiasa ny orinasa Telma misa telopolo no notolorana ny medaly alimo ary sivy amby roapolo kosa no notolorana ny medaly volafotsy ny asa vitany teo anivon'ny orinasa androany tetsy amin'ny Ibisankorondrano. Iray kosa nahazo ny mariboninahitra chevalier de l'ordre national izay natolotry ny lehibe ny mariboninahim-pirenena. Miaraba azy enimpolo menada ireto ny orinasa tamin'ny alalan'ny talen jeneraly ny andriamatoa Patrick Pijalamita. Ensemble, faisons toujours plus pour notre groupe, comme le prône notre segment, notre slogan, pardon. Je suis tellement ému que j'en perds mon latin. Je voudrais vous rappeler, et vous êtes des exemples illustres, que les ressources humaines sont le premier capital de Telma. Nandritra ity fotoana ity ihany koa no nanarotan'ireo mpitantana ny Telma nametrahana hafatra ho an'ireo mpiara-miasa. Anisan'ireny ny fampatsahirana fa mametraka lanjabetsaka mikasika ny maha-olona ny orinasa. Teo ihany koa ny filazana fa dia tsy adino ezaka ataon'ireo mpiara-miasa rehetra ireo ary fahatelo farany ny fisian'ny firaisankina eo anivon'ny fianakaviambeny ny orinasa Telma.